Toy izao indray ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alatsinainy 23 oktobra amin'ny enina ora maraina hatramin'ny talata 24 oktobra 2023 amin'ny enina ora maraina. Tsy misy ny fampitandremana ny any an-dranomasina, na izany na tsy izany aza dia entanina foana ny rehetra mba hitandrina rehefa mivoaka miandriaka. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, manomboka eo amin'ny tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy atsinanana na atsimo atsinanana ny rivotra, ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora indraindray rehefa manakaiky ny tanjona Bobaomby. An'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray faingo efatra hatramin'ny roa metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro. Andrahona Mahalana. Ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Hahatratra 28 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora rehefa manalavitra ny morontsiraka. Adim-panonjana an'Onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray hatramin'ny iray metatra sasany. Mahanoro, hatrany Taolanaro. Anorana tandrifin-drahona vitsy, ho avy avaratra atsinanana na avaratra ny rivotra, ka ho 19 hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Hahatratra 37 kilometatra isan'ora indraindray any atsimon'i Manakara. An'Onjabe ny ranomasina, haavon'ny onja manodidina ny roa metatra. Taolanaro, hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Andrahona mitsitokotoko, ho avy andrefana ny rivotra amin'ny ankapobeny ka ho 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onja be ny ranomasina, avy ny onja manodidina ny roa metatra. Ho an'ny morontsiraka andrefana, manomboka eo amin'ny tanjona Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka ny masoandro. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 28 kilometatra isan'ora. Adim-panonja na an'onjabe ny ranomasina, avy ny onja iray hatramin'ny roa metatra. Tanjona Ankaboa hatrany amin'ny tanjona Vilanandro. Andrahona mitsitokotoko na hibaliaka amin'ny masoandro. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ka ho sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja atsasa-metatra hatramin'ny iray metatra. Tanjona Vilanandro hatrany Analalava. Andrahona mitsitokotoko, ho avy atsinanana ny rivotra amin'ny maraina ka ho sivy kilometatra isan'ora. Hiodina ho avy andrefana na avaratra andrefana kosa ny tolakandro ka manodidina eo amin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja, aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra. Ny hamaranana azy, eo Analalava, hatrany amin'ny tanjona Bobaomby. Andrahona mitsitokotoko amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo atsinanana ny rivotra manakaiky ny tanjona Bobaomby, ka ho 19 hatramin'ny 37 kilometatra isan'ora. Hiovaova ny any an-kafa, ka eo amin'ny sivy hatramin'ny 19 kilometatra isan'ora. Ho tonona adim-panonja ny ranomasina, avy ny onja aotra faingo telo hatramin'ny iray metatra.